antsika voaka malagasy ary fary miaraba ihany koa naropanao gazety izay manatrika etona. Voalohany teny dia iresaka momba ny raharaha ny raisara izay volany tenako sy ny raharaha mikasika ny tenako ihany koa amin'ny mahafilohan'ny vaditany sy mpanao lavanty ay eto Madagasikara. Misy ny fotoana itenenana ary misy ny fotoana anginana. Amin'izao fotoana zao dia tsy hainay, tsy haiko, tsy hay ny tsy hiteny amin'ny zavatra misy izay ataony fitsarana amin'izao fotoana zao mahakasika iny raharaha iny ary mahakasika ihany koa ny tenako amin'ny mahafilohan'ny vaditany anay eto Madagasikara. Raha ataontsika ny famitinana dia raharaha telo no mandeha eny amin'ny fitsarana amin'ny mahakasika ny vadiko Razaivola Raisa. Raharaha telo zay ny raharaha anankiray teny Ampaka tsy nisy mpitory fa noho ny tambadrotra serasera ny resaka ilay raharaha izay tany teo Fianararivo dia nandray andraikitra ny Bianco nanao ny famotorana ary napiditra ny raharaha teny anivon'ny fitsarana mpiadiny kolikoly. Rehefa nandeha ny fanadihadiana, rehefa nandeha ny tribunaly, ny audience dia nahatsapa tena le olona niady teny amin'ny tribunaly, teny amin'ny raharaha kolikoly izay resaka ady tany fa tsy nisy idirany vadiko Ramatoa Razaivola Raisa ny adiny zareo satria raha malala moa fa ady mpianakaviana le izy. Noho izany dia nametraka taratasy ry zareo nanala ary niteny fa tsy nisy idirany mihitsy na dia kely ary io raharaha io ary napetraka teny amin'ny fitsarana miadiny kolikoly. Izay ny ray. Faharoa manakaraka an'izay nisy koa ny raharaha izay atao hoe ny adivana tamin'ny Andriamatoa Raolodina Sombavambahoaka eo amin'ny boriboritany fahadimy izay nitenenany tamin'izany fotoana zany fa ny vadiko izahay mivady no nikasa hifofony ainy. Rehefa nandeha ihany koa ny fanadihadiana sy fandandrinana nataony indray aman-drenitsika iny dia nahita izy fa tsy aradrariny le faninjehana anay mivady, tsy aradrariny ny faninjehana ny vadiko ary dia nametraka ihany koa izy taratasy teo anivon'ny fitsarana teo anosy milaza fa tsy nisy idiranay mihitsy ny ady izay ny fanaovany ary ny vona izay nahazo azy tamin'io raharaha ara-pitsarana io. Nametraka ihany koa izany izany taratasy mikasika izay mazava tsara teo anivon'ny tribunaly. Rehefa nandeha koa nefa ny audience dia niala tsiny ampahibemaso io ray aman-dreny hajaina Solombavambahoaka antsika io fa tsy tokony nampifandrimotra anay tao anatiny io raharaha io fa dia tena tsy nisy idiranay mihitsy io raharaha io. Ny raharaha farany dia mikasika ny Kofalidaya. Mikasika ny Kofalidaya nandeha ihany koa zany tao amin'ny tribunaly anosy ilay raharaha, tsy nisy ny fitazomana antsy ary niporifoiny ny vavolombelona anankiray avy any amin'ny Kofalidaya izany tsy fitazomana antsy izany. Marihana moa fa zavatra niseho iny ary tao anatin'ny fotoana andro vitsivitsy alohan'ny niterahany ny vadiko no niseho raharaha ka mahagaga ihany hoe afaka mamono olona ve 5 taona matanjaka eritseriny ny vadiko izay efa miandro voaka. Rehefa nivoaka ny didim-pitsarana dia voalohany indrindra tany amin'ny Paky moa zany nahazo 2 taona sazy miantra ny vadiko. Nandeha ihany koa ny tato anosy tamin'ny aferany Solombavambahoaka Raolodina nahazo 2 taona hatramin'maizina ny vadiko ary dia nahagaga ny farany teo dia nahazo 7 taona amina resaka tentative de meurtre izay tsy mitombona ary 7 taona travaux forcés. Manintona ny sain'ny vahoaka malagasy aho ary manintona ny sain'ny tompona andraikitra mahefa eto Madagasikara ary indrindraindrindra ianao Andriamatoa filohan'ny Repoblika hajaina mba hijery akaiky ny raharaha
fa misy ny fanaovana tsindry azo lena, misy natao hoe fanaovana valifaty eo amin'ity resaka raha ity. Tsy vitan'izany fa nisy ihany koa miaraka ny seho vao vita ny vadiko io dia natao ihany koa ny fanalana ay sy ho filohany no lafitry ny vady tany sy mpanao lavanty eto Madagasikara. Zay zavatra tsy ara-dalàna. Miaina antsika eto amin'ny tany demokratika ary ny tena koa dia voafidy ara-demokratika ny vady tany rehetra eraky Madagasikara, kanefa tena hita fa tena tsy ara-drariny ary fandikana lalàna no nataony filohan'ny fampanaovana ambony ny procureur général zany Ramatoa Berdine. Ny antony dia zao, nisy tatitra nampanaovy ny clerc anankiray zay miasa amin'ny tribunaly ary i clerc io dia izy ihany no niangavy anay taty amin'ny ho lavitra ny vady tany sy mpanao lavanty eto Madagasikara mba hampiditra azy hiasa ao amin'ny tribunaly mba hafaingana ny raharaham-pitsarana eo amin'ny fikarakarana reny fiantsoana atao aman'olona amin'ny resaka ady fanaovana eo anivon'ny tribunaly reny. Izy io olona io zany dia olany ary misy moa taratasy mifanaraka amin'izany nalefanay taty amin'ny lavitra manambara fa izy no nangataka ny ampidirana io olona io. Gaga aho fa io olona io un simple clerc mandefa taratasy kono ary ny forsevany ino moa fa nalefanay tao anatin'ny tambadrotra serasera hoe anao taratasy fa tsy eo ny filoha nasionaly ny vady tany, ka rehefa tsy eo ny filoha nasionaly ny vady tany dia mandefa taratasy koa izy makany amin'ny ramatoa ministra mangataka ny fanesorana sy filohan'ny vady tany. Zavatra tsy ara-dalàna tompoko raha atao hoe ny lalàna mikasy mifehy ny vady tany eto Madagasikara no araina. Manintona ny sain'ny tompon'andraikitra aho ary miteny amin'ny vahoaka malagasy zao antony zay anaovana anay mianakavy izao. Andriamatoa filoham-pirenena hajaina nisy fotoana nandalo tao amin'io lehibe ny fampanaovana ambony io izahay miresaka na dossier na PDG ana entreprise anankiray izay efa voatazona iny an-tanimora amin'izao fotoana zao, entreprise izay misehatra ao anatin'ny fanaova gazety. Rehefa tonga tao izahay dia niteny izy fa izy no olona vehivavy manana ny pouvoir suprême lehibe eto Madagasikara, ka na ianao filohan'ny repoblika aza dia ambaniny tsy anana ny pouvoir. Andriamatoa filohan'ny repoblika izany teny nataon'izany dia nataony teo amasiny directeur général na banque anankiray. Ça a été fait, ça a été dit devant un directeur de banque, monsieur le président de la République. Et comme il s'agit d'un directeur de banque, permettez-moi de vous parler en français, parce que la personne concernée, c'est un étranger. Un directeur général de banque, c'est quand même un témoin oculaire, un témoin digne de foi. Mais ça a été dit, monsieur le président de la République. Manitona ny sain'ny vahoaka malagasy aho, olona ohatran'izany ve mahasa manamany ny filohan'ny repoblika fa na filohan'ny repoblika ary ambany tsy manana pouvoir noho izy, nefa dia ao amin'ny birao atsika mpiasam-panjakana rehetra dia misy ny sarin'ny filohan'ny repoblika eo ambony. Kanefa dia nataony zany, monsieur le président, vous pouvez demander confirmation auprès de ce directeur général. Misaotra tompoko.